Nanomboka ny herinandro lasa iny ny fisavana ataon'ireo tompon'andraikitra misana ny fifamoivoizana eto Mahajanga amin'ireo fiara fitaterana rehetra toy ny bus sy ny bajaj. Araka ny noty navoaka ny préfet ny Mahajanga, ahiditra fourrière avy hatrany ireo rehetra tsy mahavita ny lisansy hatramin'ny 15 ny volana aogositra lasa teo iny. Mitondra ny fanazavana fanampiny tompon'andraikitra misana ny fifamoivoizana eto Mahajanga. Ny fisavana eto Tamptarana Mahajanga dia nisy noty navoaka n'Andriamatoa préfet ny Mahajanga zany dia nisy ouvrir ny fanarahana tao amin'ny commune miaraka amin'ireo solitena ny tompony bajaj sy ny coopérative ny chauffeur zany sy ny fikambanan'ny mpitatitra sy ny coopérative dia tapaka tamin'izay fa hoe 15 no teo zany tsy maintsy manana lisansy ny bajaj rehetra dia tsy maintsy manana autocollant zany ny bajaj rehetra zay misirokile eto Tamptarana Mahajanga. Fa zay tsy manana zay tsy mahazo vezivezy. Zay zany fanarahana. Dia tsika miteny zao zany le 15 mois andro talata raha tsy diso ao dia le 16 nanomboka latsinainy teo zany zay nanao ary ny tamin'ny lakamisy sy zoma zany dia ny impôt zany nanao satria zay tsy manana patante zany misavany fanaraka tsara zany zay natonga hoe amin'ny herinandro io zany miditra commune. Ary eo dia miteny ho ansika rehetra tompony bajaj miantso koa ny mpitandro filaminana ny fiara tsy manana taratasy mahafeno fitaterana dia zay mila manana patante izy, mila manana lisansy izy, ny assurance izy, ny kojakoja taratasy militra zay raha tsy manana zay tsy azo vezivezy. Efa misy amin'izy ireo no nahiditra fourrière amin'izao fotoana izao ary tsy ho avoaka raha tsy ho vita tanteraka ny taratasy rehetra ahafahany miasa ara-dalàna eto Mahajanga. Mitoetra ny fisavana ataon'ireo tompon'andraikitra amin'izay rehetra izay.